Ny fitsapahan'i Abrahama. Zagnahary da nampagnantegna anakilahy an'i Abrahama. Da gne taranakiny da ho fitahia ho agny tany aby. Nefa fa antitry loatra i Abrahama sy Saraha vadiny, da sarotry amindreo gny hanagn'anaky. Dika gne 20 tao, da niaky tame Zagnahary i Abrahama. Fa ho 100 tao izy, da 90 tao i Saraha vadiny. Tamin'io fotoa io, da nampahasehivine Zagnahary endreo gny fampagnantenany. Hanagn'anaky Saraha. Raha fa teraky gn'anandreo, da ravoravo datoy Saraha. Da hoy izy: Da fa nampimehezine Zagnahary aho. Gn'agnarany gn'anakiny da nataon'i Abrahama sy Saraha hoe Isaka. E dikany fimeheza. Vony zaza Isaka raha nampandalovine Zagnahary fisapà i Abrahama. Da hoy izy: Ndeso Isaka, da mandehana amy tany Moria, atolory ho soro ho anaha izy. Nanapa-kevitry hitoky ame Zagnahary ndraiky Abrahama sady nankatò. Niaraky nanganiky ame vohitry egny Abrahama sy Isaka. Isaka gne ninday gne fandrehitry, da i Abrahama koa gne ninday gn'afo miaraka ame mesa. Amignay zany gne barahondry hatao soro, hoy Isaka. Da hoy Abrahama: Zagnahary gne hahita barahondry hatao soro ry anaky. Namboatry alitara i Abrahama da nandahatry ny fandrehitry. Da nofeheny Isaka sady nampatoriny tambony alitara feno fandrehitry. Nampiakatry tagnany sady nandray mesa i Abrahama mba hamonoany gn'anaky. Da nangaiky anazy gn'anzelin'i Jehovah tan-dagnitsy agny, da nanao hoe: Abrahama, ko magnapatry ny tagnanao gn'anakilahinao, da ka magninognino anazy enao. Haiko zao fa matahotry Zagnahary enao. Da nitodiky amizay Abrahama sady nagnety, da nahita barahondry lahy tafarany tao, sady nirekitry tamy hazo gne sifany. Diky amizay Abrahama ka natry gne barahondry lahy sady nagnatitry anazy hatao soro ho solon'ny gn'anakiny. Nataon'i Abrahama Jehovah Jireh gn'agnaran'io tany io, satria Zagnahary gne nagnome biby hatao soro. Velo amizay Isaka sady tanteraky ny fampagnantenan'i Zagnahary.